Magnano mbola tsara antsika jiaby, kôrialy. Assalamu alaikum warahmatullah. Eto dia miarahaba ireo namantsika mpino islamo izay agnatin'ny fotoagnan'ny Ramadan. Ary eto koa dia miarahaba ireo havagna tsy dia salama loatra amin'ny fahasalamagna mba hirariagna hitondra fahasalamagna antsika jiaby izegny fanjava raiky ny Ramadan izegny. Ary ho anareo izay misy tsingerin-taogno na tera-bao ho tombo-meva ny zaza ary haharitry andro ivelomana koa ny mankalaza ny tsingerin-taogno naterany. Ho andreo hafatrika izay ny nindaosan'ny fahafatesana dia mampionona ny fianakaviana agnatin'ny izany fotoan-tsarotra izany. Tantely amam-bahona fiainana, eo ny tsara, eo ny ratsy. Lavalava andra zay, nisinisy week-end igny mety gaga boko marigny, maro ny nandefa message zoky be karakôry ma kabary, kabary misy fa tsy ataontsika lava izy fôtony fa haiko mega anareo agny, alohan'ny za hivolagna kabary misy, isaorako zandry Wawa tamin'ny hiranazy to hoe Manakasy. Mivolagnan-draha hira igny ary tsy hiran-jaza, zay donc ivolagnako izy e, tsy hiran-jaza hira igny hoe Manakasy, nitantara raha maro izy, nagnambara raha maro izy. Alohan'ny hatombohantsika koragna donko ambarako anareo ambentimbentiny eto ino koragnantsika niany. Koa tadidinareo fa elaela za teto nivolagna handady ny trambro ao Ambariobe, hoy za tamizegny, intelo nivolagna za tamizegny tamy live naka telo samby hafa hoe handady ny trambo Ambariobe volagniko taminareo teto, samby niambigny moa atsika, igny izy nipôko igny, nipôko zegny fa tsendriky nefa. Ino volaniko tsendriky nefa. Teto za nivolagna ty fitondragna ty fa fitondragna ty bôka magnano rô misy cerveau fa rô tsisy cerveau. Fôtony ino tsy mampisy cerveau rô? Za fa nivolagna matetiky teto. Koa misy kapitalin'ny corrompu, kapitalin'ny mafia. Oh Ambariobe ô! Ino antony? Ty fitondragna ty tsary mba nankasitraka hoe ka hitana hatsaran'ny lazan'i Ambariobe zegny. Maro tamindreo baka tsy nikiteraka, tsy nikinisy fagnahy, tsy nikinahery kabesondreo hoe. Nanakory laza tsara ny nandesiny Ambariobe tamin'ny fitondram-panjakana nifandimby teto. Fa ty fitondrana ty namotiky tanteraka ny lazan'i Ambariobe. Nagnaratsy tanteraka ny lazan'i Ambariobe kanefa tany Manakasy hoy izy zandry Wawa teo. Io tsy folaka anareo. Ampitainareo fady ny vahoaka, ampitainareo fady tany masina, fa io tsy folaka anareo. Masoandro amizanareo izy, kintana manisa anareo. Fanjava io tsy mivolagna, fa kiben-drazagna, ifon-drazagna, io mamango anareo tak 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 raha jiaby ataonareo amin'ny ambario be eo io. Tohiza, ataova. Zay anie tsy mivolagna. Zay tsy mivolagna hoe ke zay tsy hangataka amin-dragnahary raha ratsy ataonareo amin'ny ambareo be. Angatahany amy Zagnahary. Fa Zagnahary jamais izy mamaly anareo ratsy. Fa razagna anie angatahinay aligny matsagna amy fanjava tsara zao ty. Kibe mahazo anareo araiky araiky. Izy bôka io niboaka bôka zo maresaka raha io tsendriky, nefa mbola maro ro agnatin'ny zo ao. Ry sasany baka nagnano cinéma fo eky ô zanako agny ah zegny hoe aty non. Anao koa fa naman'ny mpangalatra anao mpangalatra, anao koa fa naman'ny namono olo anao mpamono olo, anao koa fa naman'ny business man anao business man, fa tsisy ke zanaka folany, rahalahiny folany na valahiny ray any koa fa maloto maloto. Zay bôka mahajoa ty fitondragna ty, koa ndrô arô malaky mitsangagna, diovigny malaky rano fa daroba mare loatra, non za fa nagnambara anareo vahoaka an'Ambaribe, mila mifôha anareo Ambaribe, mila mitsanga, aza mandroba-draha fô. Fa maro raha ataondreo ao. Mbola misy araiky hipoako be be ny io ho avy. Eto za magnambara anareo zegny. Be be ny affaire ny cocaïne igny ho avy. Tsaroanareo volagna zoky be zegny. Fôtony za teto fa nagnambara anareo. Mandady ny trambo ambario be. Ho avy raha io e volagniko. Izy igny mipoaka. Mbola misy araiky ho avy. Tsy ho ela koa. Oh ambario be ô. Za kogno tratra eto niany andra tineny magnambara anareo zegny zanaka zafy taranaka ny Ambaribe za, zanaka zafy taranaka ny Ambanja be mazava, zanaka zafy taranaka ny Diego taranaka ny Ambilobe, za mivolagna anareo zegny misy raha maventiventy io mbo hipoaka Ambaribe ao, za ndraiky tsy enka nagnambara anareo hoe ino raha zegny zokibe fa ho avy, ya. Anareo tia hagnano anareo matanjaka hampiôta fady Ambariobe fa Ambariobe tsy voaôtanareo fady. Za teto fa nagnano tantara mikasika io Ambariobe io. Koezy razagna jiaby. Tsy adala tsy ho foagna, miala tsiny aminareo razagna lolohaviko an-tampon-doha, lanjaiko amin'ny soroko nakaroe hoe tsy adala tsy foagna, reo razagna reo hoe nagnano kiny maro maventy ambario be io. Tsendriky vita simo, mbola cocaïne igny, mbola misy bebe n'igny ho avy zandry lahy, zandry, mbola misy bebe n'igny hipôko ao Ambaribe be ao, hikoro io miôtaôta koa ndreto mpitondra reto e, ya. Tsy adala razagna anay. Nagnozogno baka avaratra ziska atsimo, nagnapetraka raha baka andrefa ziska antignana. Afovoan'ny Ambaribe nagnapitrandreo kabaro. Aha, nareo magnano nareo joba. Allo, tohiza, izy nambaran'izany ro Hawa teo. Fanjava io tsy mivolagna, kintana manesa anareo izy izy, fa masoandro io ambesantsika jiaby. Maro maventy olo agnatin'ny affaire-nio cocaïne io. Eto anie zay miambigny. Dossier efa nahazo nefa zahay miambigny anareo mpitsara, hitsara marigna anareo sa hitsara vilavilagna? Eo mangoany anareo fitsaragna, ndraiky anareo fitondragna ty. Baraka anareo koragny miboaka io. Za fa nivolagna matetiky eto, anareo samby anareo fo magnabongigny aigninareo agnatin'ny fitondragnanareo, voilà izy akeo izy izy ny tsy mikoasy. Nagnino anareo zao tsisy araiky masaky mivola? Nagnino anareo zao tsy mampangala onogno zahay? Tsy sakinareo foiky mivola ndre ah! Ampangala ono eky baka zahay hoe ino ma raha misy ao? Anareo zao tsy tokony fody vava eky fa faniboely. Raha nasitriky fa hita. Zonjarambinanto izy io fa hitanay, fa regninay, fa hainay. Nagnino nareo tsy masaky mivola? Hum. Ataova boka le fangalagna ono, ampangala ono amizay boka vahoakan'i Madagasikara raha misy Ambaribe. Isan'andro anareo aleva onogno aleva ono, aboaha ampangala onogno vahoaka zalah, asanareo zegny. Nagnino tsy sakinareo ampangalagna onogno vahoaka amy raha mandalo. Fa elaela za teto nivolagna tamity resaka Ambariobe ty, koa tsaroantsika tamizay za nagnano live mikasiky le vedette namian'ingahy Rajoelina, non, za tamizay ni-critique anao président hoe lakaoky andeha amianao Ambariobe agnanaovagna garde cote, mampalahelo, tegna mampalahelo, ino ma vita aia edy zao lakaoky namianao io président mba ambarà zay agnontania reo amy tana izy edy, ino asan'ny lakaoky namianao io, ambarà zay baka. Vola jiaby niramasenao amy nôsinay jiaby nalafolafonao eo lakaoky andeha ataonao garde cote ny Ambariobe. Za tamizay nivolagna teto, malalaka loatra fidirandreo voilier ndraiky catamaran ndraiky sambo madinidiniky reo Ambariobe ao parce que tsisy fagnarahana maso. Tsisy contrôle rô igny aza vandesana rô amin'ny APMF zay efa nareo mivanga vola rô olo tômpony katamara tômpony voilier jiaby avy eo. Aleo aboaka ny marigny. Maro voilier midriky miboaka eo tsy contrôler ny APMF. Maro katamaran midriky miboaka eo tsy contrôler ny APMF. Baraoan midriky zay ty hidriky. Mitondra zay raha ty andesiny zay midriky non, mazava ho azy, nidriky baka an-dranomasiny cocaïne io fa io tsy nandalo par avion mavandy, ampangala honogno amizay zay vahoaka zalah. Nagnino tanànanay lotovinareo? Nagnino tanànanay alainareo baraka karaha io? Hum. Tsy mpitondra ny ao Ambariobe, tsy ny mandeha ny Ambariobe, anareo jiaby malfaiteur, anareo jiaby tompon'andraikitry ny cocaïne io. Aza vandesina za volaniko fa aboakako eto za miandry ny fitsaragna baka. Enquête tsy henoko efa nambaranareo, za miambigny enquête. He jusque agnaran'olo jiaby agnatin'izo bôkô olo tokony manonga Antananarivo agnatin'izo. Fa nahazo dossier complet za. Aleo tsika hiambigny fitsaragna. Ino fivolagnandreo zegny? Misokatra ny fagnadihadiagna. Eto za miambigny anareo fitsaragna. Biafinareo ny fagnadihadiagna fa tsy sakinareo biafina. Koa tsy ny sakinareo biafina na za mampibiagna fagnadihadiagna eto. Aboakako anareo noir sur blanc hoe karakôry fiavian'ny cocaïne io t'Ambaribe. 70 kilos cocaïne avy t'Ambilobe, t'Ambariobe. Firaka eo ndry ny kambarako anareo. Olo jiaby ambadiky ny 70 kilos cocaïne io haiko. Ampangala ono amizay vahoaka baka ngia. Hay, anao magnontany aia journaliste n'Ambariobe? Ah tsisy journaliste. Ah, mino olo jiaby journaliste aminay ao. Mavozo. Reo bôkô mivola fa ary reo journaliste, ary reo délégué, délégué n'ino? Minono, misesitra, zay ianareo journaliste, tsy sakinareo mivola hoe ah zay raha misy eto. Raha io navy t'Ambariobe za fa mivola hoe misy raha hipoaka Ambariobe mandady ny trambo. Voilà izy akeo izy tsy mikoafa. Za ndraiky journaliste ary mbola journaliste, za fa nivolagna za tsy mijery carte ny OMJ. Tsy haiko carte-ny, tsy haiko ny carte-ny Lalatiana journaliste io, je m'en fous de ça. Za ex journaliste mbola aboakako eto koa misy raha tsy manjary. Tsara raha za mivolagna, ratsy za mivolagna. Nagnino tsy sakinareo aboaka raha maloto mandalo Ambario be journaliste isany? Ry rahalahy, ry anabavy. Tsisy mahasaky mivolagna reo. Fôtony ino? Voatapimbava, voapesôsy. Ampangala ologno baka zay zalahy. Misy volagna ny général Richard Ravalomanana zay baka hoe ampatsaroviko anao volagnanao mon général hoe mamono katy zalahy rasta mpampianatra io anao. Za tamizay namaly anao, anao mihitsy lo mamono vola mon général. Fa zio ty ndre izy magnano zay tsy jiaby. Aminay Ambaribo ao maro mpitondra fanjakana ndraiky magnano asanany tsy manjary mamono cocaïne. Tsy niany anie nagnanaovandreo asa ratsindreo io Ambaribo be. Fa ela zany volagna raha io. Ambarako anareo karakory navian'ny trajet raha io navy Ambaribo be. Raha io navy baka any Italie par voilier. Tagnivonivon-dranomasina tagny nandeha par la coque aminay. Niditra Ambaribo be. Masaky mavandy fanjakana amizay. Za miambigna anareo fitsaragna anie. Za miambigna anareo amy fitsaragna. Fa ela za teto nivolagna anao ministre ny transport. Minisitry ny ranomasina. Baraoa loatra fidirana fiboahana am Madagascar. Normal. Ny zava-mahadomelina ampidirinareo mpanambola, mpanambola reraka anie ambadiky ny raha io, za magnambara anareo vahoaka, mpanambola reo jiaby ankamaroandreo ambadiky ny raha io, fa za miambigny fitsaragna, koa mitsara ny marigny marigny fitsaragna, fa nareo koa tsy hitsara ny marigny, za magnaboely, fôtony dossier efa nahazo complet, départ ny raha io bakagny efa nahazo, jusque izy navy amin'ny arrivée ny poko. Ke moramora aminareo fitsarana? Aboara io. Ty ne nagaga, za teto koa tsaroanareo za nivolagna tamin'ny affaire ndreo clandestin clandestine nalefa nody baka Mayotte navy teo, n'ino moa valeur ny président tribunal, procureur, gendarme sy ny commissaire ary ny préfet aminay Ambariho be io mandeha mitaky vola amin'ny clandestin nampodiana, matoa reo nampodiana dikan'izay reo tsisy raha tokony angatanareo vola amindreo, tsisy raha tokony higadranareo reo, non nigadraina t'Ambariho be teo nangalana 7 millions par tête, trentaine personnes, zegny fitondragna madio. Fianakaviandreo olo nigadragadrainareo tamy clandestin reo nitrehitre taminay. Za nivolagna raha zegny teto. Fa ela za nagnambara ty fitondragna ty. Reo olo nomenareo aminay Ambariho be ao maloto. Fahadisoa aminay ao fa mandrobaka tanànanay. Non, écoute ça le bois demandé. Voilà izy akeo izy iny tsy mikoafy. Mipôko baka zo. Nagnino anareo zao tsisy masaky ny vola? Ny mampalahelo ty. Nivangoenareo piège anie zamalahy igny. Anareo samby anareo namango piège commandant Rachid. Haiko loatra zamalahy igny. Haiko tany fiaviany zay fa zigny tsy olo maloto. Fa zigny nilotovinareo nivangoenareo piège. Resaka ino? Resaka pesos le cocaïne. Nanjary izy mibaby raha tsy tokony babena. Mampalahelo toe-tsaignanareo. Mampalahelo. Ke valiako volognanao mon général Richard Ravalomanana. Aleoko za mamono katy tsy karaha za mamono pesos. Aleoko za mamono katy tsy karaha za mamono cocaïne ataonareo io. 70 kilos zalahy. Maro cocaïne 70 kilos zegny. Aza vandesina volaniko. Départ ny raha io baka any Italie za fa nare. Zegny naviako nivolagna hoe misy raha hipoko Ambario be volaniko. Izy io. Masaky mivolagna boka anareo ary masaky mafamatra. Anao koa naman'ny mpangalatra, mpangalatra. Anao koa naman'ny mpamono olo, mpamono olo. Anao na PDG, anao na PDA, anao na PDF, je sais pas. Anao ndre zanakanjovy, anao ndre rahalahin-jovy, anao ndre valahin-jovy, anao ndre asidin-jovy, ndre anabavin-jovy, anao koa fa nagnano afera anao maloto miaraka amin'ny mpagnano afera. Vraiment! Ty fitondragna ty volaniko aminareo, ah! Za tsy mahafaty agnomby fa le jour reo miala amy fitondragnandreo eo, ah! Za mbô mihina mbô mamono raha velogno amin'ny Ambaribe io, za tsy mivolagna vava n'ino fa za mbô mamono raha velogno hohaniko, fôtony lotovin'ireto fitondragna reto Ambaribe tegna lotovindreo. Ino amizay raha misy? Logique normaly, robaka tsaikitsaiky magnagny tsaikitsaiky lehilahy mivantombantony miantitrantitry, azon'ity cocaïne ty ô Ambaribe ô baraoan loatra. Misy volagna zay hoe maty vazaha misolo vazaha. Azavaiko aminareo. Izy koa nipôko raha igny, nampibabendreo commandant Rachid raha io, nefa ny zamalahy igny tsy olo naloto, nalaky, tandrignesanareo raha volaniko, nalaky, même pas 24 heures reo fa nagnano nomination olo solony. Ha! Fitsaragna tsendriky nandeha, mbola vao enquete, anareo fa nagnano nomination olo solony, abakeo le olo solony, afa ambarako anareo vahoakan'i Ambaribe, rango zao sandra, miala tsigny aminao zandry lahy, anao solo Zamala Rachid, commandant-n'ny brigade-n'ny gendarmerie-n'i Nosy Be, ze efa naregny laza ratsinao baka Vohemar. Zalahy solony eo io bôka o navy commandant de brigade ny Vohemaro tagny. Fa regninay, fa nazonay renseignement anao baka Vohemaro fa tsika eto mifampizaha frera. Mandotova Ambariobe anao ary masaky anao tsy magnano asa madio amin'ny Ambariobe fa anao mpitako ay. Miala tsigny aminao commandant Tojo. Hafa baka colonel Tojo Antananarivo igny fa raiky ty commandant Tojo baka Vohemar tagny izy igny nalaky nafindra ao fôtony ino? Raha jiaby mibaribary ta Vohemar tagny mitsaka amy sambo conteneur jiaby regny rahan-dRavatomanga. Donc ni la douane ni gendarme ni nino tsisy nagnano asandreo reo tagny. Nalaky namindrandreo izy eo parce que nino? Ravatomanga mila manohy asanany maloto Ambariobe de ingahy ty nafindra ao malaky parce que olonany. Miala tsigny aminao commandant fa nazoko renseignement nao jiaby. Za ndraiky tsy henika handoto anao fa za mizaha tsinjaka anao na avy amin'ny Ambariobe eo fa anao aloha mpitako anao koa mamadiky izay vahoaka eo. Aleo ny marigny ataova fa aza be kony pesosy frera. Aleoko lavitra ara koa fa tsy digninao hiasa amin'ny Ambariobe eo fa tsy hiasa amin'ny fahamarinana, mi-desarmer mialà. Fa aza mitovy ny tanànan'i Ambaribe. Aza andesigna amin'ny lafy ratsiny lazan'i Ambariobe. Maromaro anareo gendarme agnatin'izao, maromaro anareo olobe mpanjakana any Ambaribe ao agnatin'izao, maromaro anareo agnatin'ny fitondragna aty agnatin'io cocaïne 70 kilos io. Andesinareo ia ma Madagasikara ty, zegny ne raha anontaniana anareo, andesinareo ia Madagasikara ty? Za le isan'andro mivolagna aminareo fa maro olo amy namanareo agnatin'ny fikambananareo TGV, Orange, tsy haiko Mandarine, tsy haiko Voahangy, tsy haiko Mapar, tsy haiko nino reto fa miaraka aminay ary azahoanay renseignement de vrai noir sur blanc asakenay mivolagna eto fa zay miambigny vahoaka, zay miambigny journaliste n'Ambaribe hivolagna. Fôtony fanjaitry folaka leva ono, tarety tapaka leva ono, zay miambigny anareo journaliste n'Ambaribe hoe ampangala onogno zao tontolo zao hoe ino marigny ambadikin'ity cocaïne ty Ambaribe, fa nareo koa fa tsy magnano zegny satria nareo mi-démissionner avy amy maha journaliste anareo fa tsisy raha ilagna anareo. Za fa nivolagna teto anie, anareo journaliste ny PSOS an. Oh, fanjakagna anie patron-nay, quelle heure fanjakagna patron-nareo? Zay vahoaka patron-nareo fonctionnaire fa tsy fanjakagna. Déjà boka nareo FFF, fonctionnaire faible, FF. Zay e patron-nareo fa tsy hoe fanjakagna, zay e patron-nareo fa tsy ministère ny communication, zay e magnefa anareo. Donc ambara zay vahoaka ino marigny raha ambadikin'ity cocaïne ty Ambaribe be. Ampangala onogno zay. Tsisy masaky mivolagna reo. Parce que hitandreo fa reo jiaby agnatin'izo. Ity manataonay io tsy ho voavidinareo. Za fa nivolagna teto anie tamin'ny kabarin'i Nosy Mitsio igny, Badri ndraiky ity manataonay io tsy voavadikinareo. Za koa mbola zanak'Ambariobe, zafin'i Ambariobe. Za tsy mandeha an-dolo, wala za tsy mandeha moasy, razananakahy fô angatahako aligny matsagna. Ya! Ao boka misy journaliste laza alefa honogno. Ny an'izy rango raha iny poko io tsy mampangala honogno olo. Ny fodivava reo jiaby journaliste io. Tsy nahazo honogno baka reo io. Raha nandalo amizay koa ty mbola Ambario be 50 taogno magnanognambigny za zao io, raha tsy ary nihitako, bôkô tsy ary niregny sofiko tamin'ny Ambario be teo ke, fa ry mirahavavy misy voay io nihina olo. Tsy sakin'le mangala honogno nambara raha zegny fa regninay io fa ry mirahavavy io. Nisy voay nihina olo tao ampangala honogno vahoaka frera. Donc mety namon'ny cocaïne koa voay reto nanjary nihina olo, 50 taogno managnambiny za zao volaniko aminareo angala tsôtapolo, za tsy ary naregny faria 12 n'Ambaribe ke nihina olo, talohan'izay tsy haiko fa za koa teraka nisy jery. Ndraiky niany amaray kiama, za zalahy tsy henkinarigny faria 12 ny Ambariobe nihina voay nihina olo eh, fa ndraiky ty nihina olo eky voain'ny faria mirahavavy, mamono cocaïne koa donc rô voay io tao, tsy haiko baka, fôtony raha tsy ary nisy. N'ino antony? Raha ataonareo fitondragna ty fa trop, alain'ny razagna baraka tsy môramôra amizay nareo, alain'ny razagna baraka tsy môramôra amizay nareo. Ke eto za miambigna anareo amy fitsarana, aza magnano fitsarana vilambilagna fa riatiko za misy dossier ary haiko jiaby olo agnatin'ny raha io afera io, za teto tamy farany za nagnano live za nivolagna hoe za tsy henoko volagna raha maro volagniko fa za miambigny fitsarana magnano asanany. Koa nareo fitsarana masaky mivola olo maventy agnatin'ny raha io, za tsy mivola. Fa nareo ndraiky agnodikodiny koragna, anareo riatiko gauche droite. Fôtony za mizaha hoe mahitsy fitsarana Madagascar sa tsy mahitsy. Maro maventy anareo agnatin'io affaire ny cocaïne io. Ary fa maro tsy haiko lobatin'izo aminay io. Matetika anie za teto nivolanareo fitondragna oh! Libre loatra ranomasina aminay Ambaribe ry mba fasiava controle non! La coque andemezanao zahay vahoakan'i Ambariobe hagnano garde du cote non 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 anao anie mamorery zay président! Ndre la coque aminay eo misy maro matanjaka matanjatanjaka ny namianao igny. Fa lakoaky nandeha namianao zay eh, bobo majy, babaky nasiagna motera. Tsy mamoa fotany mandry zaho, paix à son âme. Sindrao koa vedette ny zoky la Michel mba mandeha malakilaky par rapport lakoaky namianao président. De zany ve nareo mitia Madagascar? Zany ve nareo mitia fandrosoagna? Zany ve nareo mitia vahoaka? Cocaïne baka any Italie? Azôvy tsy mahay lazan'ny cocaïne baka any Italie ndraiky Gobota. Tany aroa io boka tegna tsara zo. Gobota io baka Mexique agny. Fa izy volaniko zegny, tsy za hoe miaro zandry lahy rahalahiko Rachid commandant brigade teo aloha fa vangoenareo pièce za malahy igny, za tsy haiko tantara raha hoe karakôry namangoanareo pièce zama igny, fa olo misy razagna izy igny, manan-janaka manambady amy tokantragno izy igny. Mbô ambarako eto hoe karakôry piège namangoanareo izy. Io ne volaniko aminareo ry vahoaka malagasy antsika mifohaza eky fa reto fitondragna reto corrompu, mamono namagna, mamandriky namagna. Mampalahelo. Reo boko mivolagna fa hoe valiako volagnanao mon général Richard Ravalomanana hoe tokony fongarigny hozy izy ny opposition, anareo no tokony fongary ary anao voalohany tokony samborigny mon général, anao ndraiky Rajoelina parce que nareo namono olo, anareo nitifitry olo, aza adigna raharaha 2009 anao tagnatiny. Aza magnadio tegna anao mon général fa raharaha 2009 anao agnatiny Richard Ravalomanana mon général. Donc anao no tokony samboriny voalohany, faharoe Rajoelina, fahatelo Ravatomanga, fahefatra Ntsay Christian. Fa tsy ny opposition. Opposition namono olo, opposition nangalatra. Opposition nandafy tanindrazana, opposition nagnino? Fôtony magnamerde anareo amin'ny asa ratsy ataonareo amin'ny tanindrazana. Miala tsiny. Rehefa tsy mahatanty elah hozy izy sareraka zay de mialà. Tvm koa zalahy radiom-panjakana, radiom-bahoaka e! Rnm koa radiom-bahoaka e! Aboaho reny Madagasikara! Ampangala onogno vahoakan'i Madagasikara amin'ny raha nandalo t'Ambariobe, cocaïne 70 kilos. Fa aza eto nareo mamadiky chiffre, ry zalahy reto boka malaky amindreo mamadiky chiffre zay. Tsy za zanaka Ambariobe ndeha vandesanareo raha misy Ambariobe. Za tsy voafodinareo vava. Zagnahary mamody vava aho. Ndraiky masoko. Mbola hijanona Ambariobe tsika. Raha raiky faharoe koa ty mampitokiky, aleo tsenky tandrignesantsika feon'ingahy Bob, anareo mety magnontany hoe ah zegny donc Bob karakôry, Bob bôka nahaizan'olo izy nahafantaran'olo izy tamin'izy mbola mpianatry ny lycée mixte Nosy Be, azôvy le Bob? Ingahy gouverneur ny région ny Diana. Aleo tandrignesantsika tsendriky ho volagna an'ingahy Bob, za bôkô mamaly izy. Eto moa izay telo mirahalahy ny tenako, governeran'ny faritr'i Diana, ato ankavanako ato solombavambahoakan'i Madagasikara voafidy teto an-tampon-tanànan'i Nosy Be, ato ankaviako ato ny ben'ny tanàna lefitry ny kaominina ambonivohitr'i Nosy Be. Avy eto zegny amin'ny maha tany masina ity tany Nosy Be ity, ny tany mamana. Azafady, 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 ampodintsika rango voalohany izy. Eto moa zay telo mirahalahy, zay telo mirahalahy ny eto moa zay telo mirahalahy ny tenako, gouverneur-n'ny faritr'i Diana, ato ankavanako ato solombavambahoakan'i Madagasikara voafidy teto an-tampon-tanànan'i Nosy Be, ato ankaviako ato ny ben'ny tanàna lefitry ny kaominina ambonivohitr'i Nosy Be. Avy eto zegny amin'ny. Maha tany masina ity tany Nosy Be ity, ny tany mamanana ny fombany, rehefa misy ny asa hatao dia tsy maintsy hajainy izay fomba izay. Hagnano joron-tany, hagnano fangataham-pitahiana amin'ny razana sy Zagnahary amin'ny hanatanterahana ny fagnamboarana lalana miisa telo, izany hoe axe telo eto Nosy Be. Ny tanjony moa. Nanaovana ny roa axes ireo dia ny fampiroboroboana hatrany ny lafiny fizahantany. Dia ny fiaraha-miasa dia ny fitondram-panjakana tahirin'Andriamatoa Filoha hajaina Andry Rajoelina, ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta sy ireo mambran'ny governemant ihany koa ary miaraka amin'ny projet pic izay vatsian'ny Banque Mondiale vola. Lalana miisa telo araka voalazako teo. Ny voalohany dia avy eto Fasena makany Abefefika. Io no nanaovana an'izay dia nanaovana an'izay satria any no faritry izay heveriny fa hananganana an'ireo fotodrafitrasa izay hisaritana an'ireo mpizahatany bebe kokoa, ny hotel maventy, ny ataontsika hoe infrastructure izay natokana ho an'izay lafiny fizahantany izay. Ny faharoa ny avy eo amin'ny vily makany amin'ny arbre sacré. Io arbre sacré io zany dia toerana malaza eto Nosy Be, toerana izay andehanan'ny mpizahatany maro satria toerana masina amin'ny maha arbre sacré izay. Heveriny fa raha vita io lalana io dia vao mainka hiroborobo ireo vahiny tonga hitsidika an'io toerana masina manan-tantara io. Ilay fahatelo farany ny aria Digoele mandeha any Dar Salam dia fampiroboroboana ihany koa bebe kokoa ny lafiny fizahantany satria Any no misy an'ireo hotel maventy mampalaza an'ity Nosy Be ity. Ka eto izany dia manentana antsika vahoakan'i Nosy Be mba samby hanaja ny fepetra izay apetraka an'ireo miasa lalana ireo, indrindra indrindra amin'ny fifamoivoizana, ary hanampy ireo bebe kokoa raha misy ny zavatra mety ilana antsika. Ny zavatra nifanarahana tamin'ny entreprise sy ny Eldrone izany, ny asa izay mety tokony ho vitan'ny zanaka an'ity Nosy Be ity dia tokony zanaka Nosy Be no magnano izy, izany hoe tsy vitan'ny hahavita lalana ihany antsika fa misy koa ny fanamezana asa maro ho an'ny tanorantsika. Farany dia ampatsiahivina antsika eto Nosy Be fa mitohy ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny lafiny fampiroboroboana ny lafiny fizahantany izay sy ny fitsinjovana ny fiainan'ny vahoaka. amin'ny fagnamezana ireo ataontsika hoe angovo izay ilaintsika amin'ny zavatra ilaintsika amin'ny andavanandro, na amin'ny fiainantsika amin'ny andavanandro zegny na amin'ny famokarana maro sy fitadiavana izay ataontsika. Efa manomboka ny asa fametrahana ny atao hoe parc solaire izay ho azahoantsika puissance matanjaka be izay heveriny fa hamatsy jiro amin'ny Nosy Be ray manontolo ity. Heveriny fa raha ohatra tafapetraka io parc solaire io araka ny vina napetraky ny Andriamatoa Filoha Andry Rajoelina dia tsy hijaly jiro eto, tsy hijaly môtro eto antsika eto Nosy Be eto fa bye bye délestage. Fa mila faharetana ela antsika, efa manomboka za izao efa miasa ny société Emelec, efa manomboka ny cloture, irariantsika zany mba ho vita ara-potoana ny asa izay ho tanterahina. Misaotra. Mampitokiky za anao Bob. Vraiment zandry anao mampitokiky za. Tsy le fotodrafitrasa ny alako. Azafady kokoragna. Za tsary nalaigny fotodrafitrasa. Miala tsiny aminao Bob Taciano, gouverneur an'ny faritry région. Fa zao izy, le fivolagnanareo ndraiky fagnanaovanareo fagnagodigodinanareo volagna tsy mamango aminay vahoaka. Zay anie badoinareo fa zay tsy voabadonareo. Io tsisy fidiran'i Rajoelina, meme izy président de la république tompoinareo, za tsy manompo olombelogno. Zagnahary ndraiky razagna zegny tompoiko fa ko olombelogno karaha za non, boko olo mavandy karaha Rajoelina jamais za manompo izy, fa anareo no manompo izy fa vahoaka ka zakadalegna Bob Taziano. Anareo efa sarotro kajy mavandy. FMI ndraiky banque mondiale fa ela nagnapitrandreo hoe programme projet pic. Io tsy idée baka tamy Rajoela wala baka tamy fitondrany Rajoela fa io programme ny banque mondiale ndraiky FMI zandry Taciano Bob. Fa aza eto anao mavandy aminay ah isaoragna président ndray président nareo edy nivolagna hoe koa reo mpamatsy vola mahazatra reo ny anteheragna na 2030 na 2050 na 2060 tsy handroso Madagascar ny any anao masaky mivolagna hoe isaoragna ny fitondram-panjakagna tarihan'i Rajoelina sy ny gouvernemanta tarihan'ny Ntsay Christian? Non! Non! Piky io vola hafa, tsisy fidiran'ny fanjakagna amin'io. Za k'aza vandesagna resaka politique zandry volaniko aminao. Za nagnano politique nianatra fa za tsy nagnano politique am-bava karaha anao karaha nataonao tamin'ny lycée tary wawawawawa maha bobe anao Taciano gouverneur ny région. Io 24 régions managna droit pic io. Misy ny atao hoe pic un, misy ny atao hoe pic deux, anareo zao miditra agnatin'ny pic trois. Volan'ny pic izy andeha agnamboaragna lalagna fa io tsy volan'ny fanjakagna, abôka io io tsy vola baka agnaty kitapon'ny fanjakagna malagasy fa aza fandesanao vahoaka hoe Rajoela Rajoela, anao koa mitia Rajoela poussé izy amy raha hafa. Fa aza posy izy amin'ny banque mondiale nde izy fa tsy tia banque mondiale, firy milliards zao trosa nandeha nataony amin'ny arabo. Hum. Anao ne zandry, za tsy angala baraka anao Bob Taciano, fa raha nataonao aminay Ambarobe ne babenao lafo, ifenao lafo raha nataonao aminay Ambariobe. An! Nandafoasanareo lakoron'ny la mairie io. Mbola nareo jiaby forongony zao nandafo zo. Nandafôsanareo lavoara ambany ary anao agnatiny tasy anao Bob. Fanagnam-bahoaka anie reo e. Firy tanky nalafonareo tambario be teo. Niany anao magnadio tegna. Bob, za am place-nao sintrana anao nangigny, anao fa nangigny rango ela igny sintrana anao nangigny. Anao zao poser-ko question valia question-nakà Bob. Anareo gouverneur jiaby Madagascar io, nahazo vola 50 millions. Izy bôka naboelin'ny Valay Afakandro Christian tamin'ny Lilison igny. Ninao amy région Diana mba nataonao ino le 50 millions, 50 milliards azafady. Mba ino raha namboarinao tamy 50 milliards io amy faritry région Diana azafady monsieur Tassiano Bob en tant que anao gouverneur, détaillé aboa aminay eto ny marigny. Hum. I 50 milliards zegny nahavitagna pont Mahavavy ndraiky Ifasy io. Maro raha vitan'ny 50 milliards zay frère. Mba n'ino raha nataonao aminay vahoaka faritry région Diana aboazahay eto Mangarahara. Détaillé aminay hoe ah ty valeur an'zegny hoe, ty natao zegny hoe valeur an'zegny hoe, ty valeur an'zegny hoe. Anao koa tsy mahay tableau XXL, ampianariko anao karakôry magnano tableau XXL fa k'aza magnano tableau XL karaha ministre ny budget finance. Vola 101 milliard de dollars namian'ny banque mondiale, ministre ny finance mivola bôkô fa ah 103, hay! Reo tompony mivolagna aminao 101 anao ndraiky mivolagna 103. Donc ka aza fandesina Bob fa za magnambara anao anie Bob maro dossier anagnako noir sur blanc koa bôkô tsy vandy détaillé aminay vahoakan'i Diana nataonareo aia vola 50 milliards ho an'ny faritry. Karaha nataon'i Valay Afakandro Christian nitaky tamin'i Lilison. Miala tsiny aminao mon général Lilison fa magnabaribary loatra boka reto fitondra mpisolelaka mpinono reto. Banque mondiale tompony vola io fa tsy fanjakana malagasy. Projet ny banque mondiale io fa tsy projet ny fanjakana. Normal reo magname io pic io un, deux, trois nareo zao. Anareo tsenky navy tamy fitondragna pic un fa nisy. Ny ananareo vola fa fahaizan'ny fitondragn'ny Rajoelina nazahoagna vola pic io tamin'ny banque mon- ndre président nareo tsy tia banque mondiale, tsy tia FMI, tsy tia union européen. Anao bakeo mivola fa hoe i Andry Rajoelina. Mba fakafakà raha volagniny frera. Mba fakafakà. Hoe raha volagniko ty moa karakôry, miantefa aia midoboko aia. Aza vandesagna vahoaka. Zahay tsy malaigny infrastructure ataonareo fa vahoaka k'aza vandesagna. Ndre fanjakagna fa tsisy vôla, fa firy fonctionnaire tsy mahazo karama, tara mahazo karama. Firy eran'i Madagasikara mpiasan'ny la mairie tsy mahazo karama, tara mahazo karama. Anao mivolagna fa hoe volan'ny fanjakana? Ndre volan'ny katikatin'ny député fo tsy voaefan'ny fanjakana ndraiky izy igny alain'ny tompony io. Mba mahaiza megnatra ry Bob e! Mahaiza megnatra Bob e! Tasiano zegny, Di Bob baka Tasiano, gouverneur nay Diana ao. Hum. Abôkô ko azonareo onogno raha nivolagniny hoe trajet telo hozy izy. Namoasa tegna bôka rô. Ino volaniko aminareo vahoakan'Ambarihobe, vahoaka malagasy hoe namosa tegna reo. Lalagna telo volagnindreo io mi-concerner l'hôtel-ndreo fa tsy mi-concerner vahoaka. Hitanareo izy ty nivolagna? Antany anaovagna l'hôtel hoy izy. L'hôtel io ma le hôtel-ndreo io tsy hôtel-mpanjakagna aza vandesagna vahoaka fa hôtel-nareo samby anareo. Ravatomanga agnatiny, tompony. Parce que tany raven'i Ravatomanga jiaby andeha agnanaovanareo lalagna io. Aza badoigna zay frère. Anareo agnamboatra izy volaniko. Zay tsy contre fa aza badoigna ka hoe ah infrastructure andeha agnanaovagna l'hôtel maventy mba hampandroso antsika. Anao tsy endriky teraka tasianao zay Nosy Be fa nandroso tamin'ny l'hôtel maventy. Anao tsy endriky navy t'Ambariobe teo zay Ambariobe fa nisy l'hôtel maventy. Za masaky mivolagna aminao tasianao ndao za tantara. Ambariobe voalohany nisy hotel atao hoe Holiday Inn tamin'ny faritra Ocean Indien. Holiday Inn. Dia niany anao ndeha hivolagna aminay, oh. Hotel amboarin'ny fanjakagna, ben oui, fôtony fanjakagnanareo nandrava tany, fanjakagnanareo nandafo tany, dia nandafo tanindrazagna, anareo amizay andeha hagnano lalagna amy place misy raha andeha amboarinareo nareo tômpony, fôtony vahiny bado vao bakanareo bakagny andeha aminareo eo, fa tsara vahoaka, mba firy pour cent vahoakan'i Ambariobe ho tafiditra agnatin'ny hôtel io, sagnatria koragna, tsy magnambany ranabavy za, koetra aby reo donc rody vazaha mandeha ao, fa koa vahoakan'Ambariobe ndre any ho any reo fa tsy hitandreo ke reo mijery asa aloha amin'ny hôtel-nareo zegny, firy amin'ny vahoakan'Ambariobe, firy isan-jatony amin'ny vahoakan'Ambariobe masaky midriky mihina amin'ny Andilagna beach, Palm beach. Za tsy magnambany vahoaka fa mba zahava fiaignan'ny vahoaka am tanànanao ingahy fa aza misolelaka ndraiky minono loatra Tasiano Bob e! Aboaho anao koa marigny en détail 50 milliards Nazonareo gouverneur isam-paritra. Izy bôka ino? Na ino tsy saky ny Lilison nagnaboaka raha volagniny ingahy Afakandro Christian. Za zao mitaky aminao, za vahoaka bôka. Droit nakah mitaky aminao gouverneur Bob Tasiano. Aboazay vahoaka. Aboazay faritry dianà hoe ty e vôla igny. Nde anao tsary nivolagna feky existence n'io vôla io. Tellement nareo tia pesos loatra. Mamon'ny pesos loatra nareo fitondragna ty. Tsisy raha tsy avadikinareo chiffre. Samboriko anao volagnanao amaramparagnako izy Bob Tasiano gouverneur hoe tany masina. Niany anareo vao nefa tany masina. Ambariobe. Fôtony fa mamango anareo ifon-drazagna. Fôtony fa mamango anareo hozogno ataonay zanak'andrazagna. Ny Ambariobe ka niany anareo andeha hijoro hoe hagnano joro ny tany. Hagnamboatra lalagna tany misy l'hôtel andeha ataonareo fôtony izy io l'hôtel-nareo. Valia question nakano koa mahavaly nga. Nagnino anareo nandeha nangala nosy mitsy nareo tsy nangataka tam razagna tsy nagnano joro tam razagna. Nagnino tsy namono agnomby anareo. Rajoelina ndraiky zanany karaha navy tao nandeha ndraiky prince ny Saody igny. Nagnino areo tsy namono agnomby nagnano joron-drazagna fa hoe navy prince andeha hangala raha ty hi-signer raha ty. Mba ino joron-drazagna nataonareo tasy anao gouverneur an'Ambariobe fandravagna tany jiaby nataonareo nanoditagnanareo tragnom-bahoaka. Valia boka za frère. Masaky mamaly aminareo orange mapara, tsy haiko voangy zay, tsy haiko orange, tsy haiko mandarine. Ambario be eo koa nareo masaky mamaly zay. Ino zao ny razagna nataonareo? Hoe andafy tanindrazagna zay eh, mangataka joro. Anareo tsy nety nahazo joro. Masaky mamaly anao. Bob, tasy anao. Azovy ampanjaka natsangana anareo teo tam rond point teo nareo nanapoaka rond point ke nangataka joro. K'igny io rond point io tsao tsy hainao za magnambara anao zay za zanaka ny Ambaribe. Anao koa te hahay tantaran'ny Ambaribe avia magnatogno za tasy anao ampianariko anao de A à Z. K'igny io rond point nadosonareo bazary io. Azovy ampanjaka natsangana anareo teo nijoro fa hoe agnadoso rond point io anareo. Za sur 100% sako mifanta tsy nitsangana teo mpanjaka koa ndeha nagnapoaka igny anareo fotony iny tany masina. F'nao nataonareo le mokondohanareo hoe zahay zao ny eto. Bravo! Ifon-drazagna mamangy anareo frère. Anareo ndeha hangataka joro, ndeha hangataka nino. Tant que zay tompon-tany koa tsy rad, zay tsy rad anareo tsy hanjary raha atao io. Zay tsy malegny fampandrosoana fa raha nataonareo tsy mamango aminay vahoaka tompon-tanàna. Tsy anareo vahiny boaka, ino fivolagnan'i Joseline zegny Maxime zegny? Tsy anareo ty boaka atimotimo agny ty avy aty handrebireby zahay etoy. Miala tsiny aminao frère an! Mikoragna aminay tompon-tany, ampodiana rond point nay kignin-drazagnanay io, tant que kignin-drazagnanay io tsy ampodinareo frère, io tsisy raha manjary nde hataka joro 100 ataonareo, za mivolagna zegny. Ampodiana am razagna anay nosy mitsio. Nosy jiaby nalailainy ravatomanga reo mba raha izy ampodiny fa ifondrazagna mamango anareo izy hiboaka io. Misy raha maventiventy n'igny cocaïne io mbo avy ambario be io eto za magnambara anareo vahoaka. Tsy miantsy amare mbola ho avy amindreo izy. Za tsy mivolagna za magnôfy fa raha marigny ambarako anareo amy maha zanaka zafin'i Ambaribe za. Alahelon'ny anabaviko, ifon'ny anabaviko nivonenareo tam prison de za fa mamango anareo moramora io, eto koa zanadahiny magnozogno anareo. Diova, sasà, ota fady nataonareo aminay magnodidigna Ambaribe jusqu' Ankarabe, ampidiana aminay tompon-tanàna ny tanànanay fa tsy anareo bakagny amtimotimo agny andeha handrobaka rahanay. Eto antsika mifampizaha, anareo misy pesôsy fa zay mikoezy mikoragna amy razagnanay koa baka, aia ny matanjaka le pesôsy sa le razagna? Aza mavandy Boby, anao fa tsy amy lycée, aza mavandy Boby, anao koa moa voa sao dosondreo amy plasinao io, mivolagna raha hafa, fa anao k'aza mivolagna raha mikasika Ambario be fa tsy hainao Boby tasy anao, avia anao mianatra Ambario be aminakahy, za mampianatra anao Ambario be. Meme président nao io Rajoelina io za mampianatra izy Ambario be, meme Ravatomanga za mampianatra izy Ambario be, fa tsy anareo magnara ataonareo io. Maro taminareo boka nangataka azoko be mba ampodianako ony fa zegny naregniregny ary zay anao nitantara tantaran'ny Ambario be, mbo avy andra hitantarako izy aminareo agnapodianako izy, fa volan'io kigny amy rond point io. Gouverneur anao koa madio, asaiva debloquer-n'ny préfet 69 milliards abôkô ka ia zahay jiaby zafindrazagna zanadrazagna ampanjaka zay mbola manjaka eo agnapidiananareo rond point io. Haiko anareo amizay fa nangataka joro aminay tompon-tanàna fa raha zay koa tsy ataonareo tasy anao impossible anareo hampandroso zahay io, zay ndraiky no mandroso e. Fa tsy anareo. Ota fady nataonareo sasa frera ndao mba raha président nao ndraiky Mamy Ravatomanga. Fa koa kibe miambigna anareo. Mazava volagna zandry Wawa teo. Masoandro io tsy ninareo fa antsika jiaby. Ilay kintana amizany manisy anao izy. Volagna tsy fanjava io tsy mivolagna ozy. Ke zegny raha mandalo Ambaribe atsika mivolagna azy io, eto atsika mizaha baka, miambigny fitsaragna za parce que fa maro ro nandesinareo Antananarivo agny tsaraigny, fa nareo fitsaragna zao za anay epingler nareo, nareo koa zalahy nivilavilagna nagnano fitsaragna nareo fitsaragna ao ha ah. Mipoaka faharoeny koa raha maventiventin'io koa aminay Ambaribe fa nareo k'aza mivilambilagna. Ô tsisy valilahy, ô tsisy anabavy, ô tsisy asidy, ô tsisy zanaka, koa fa naman'ny mpangalatra, mpangalatra, koa fa naman'ny business man, business man, koa fa naman'ny nihina, niaraka nihina amin'ny tragnon'ny zamany agny hafarany. Fa aza madio tegna eto. Ke ry vahoaka malagasy, mitaky fotsiny ary tsy voly mitaky federaly. Apitraha etat federaly fa zay fa hempaka anareo. Richard Ravalomanana, mon général, fitondragna iankignanao ihinananao pesôsy ty no tokony samborigny voalohany, fôtony anareo magnapotiky, mandrava, mandafo tanindrazana, anareo no tokony fongorigny voalohany mon général Richard Ravalomanana fa tsy ny opposition. Ary indrindra indrindra fa anao général de grève. Ny maloto nataonao anie tsy voafafanao teto Madagasikara. Miala tsiny aminao aho. Tsy voasasanao ny maloto nataonao ta Madagasikara mon général. Zary fa nivolagna anie mon général e. Maro zokizokinao, miramiragna aminao, ndre ny tafarafaranao hely retraite rô nangala coin. Fa anao, anao fa retraite, anao fa sôla. Dia sojabe gn'arany aminay avaratra agny. Fa noho ny fitiavanao pesos, non, nagneky tsy fidiny anao napetraka ingahy Rajoelina ho président ny assemblée, président sénat, nefa tsy hitako ino asanao ao, tsy hitako asanao amy sénat anie. Soit disant président sénat. Reo sénateur reto koa tsy hitako asandreo e. Sintrasintragna koa, sintrasintragna. Reo amy parlementaire député ao mba misy lalàgna fidindreo rabendreo nino fa reo sénateur reto. Tegna le mandany volam-bahoaka. Bah oui. Ke eto isaorako antsika jiaby nagnaraka hatramin'ny farany. Tongava saigny hoy izy zandry Luc Hervé zay. Mifohaza. Heko marigna antsika zao agnatin'ny fotoagnan'ny ramadany, tsy magnano raha ratsy fa mafy raha ataondreo tolo reto, reo tsy olon-dragnahary, bôkô reo tsy olon-drazana. Izy io bôka nataony tasianao iny moaly, i afakomaly be izy no mivolagna, ary zao reo ndeha hagnano jôro amy tany masina, reo nandafo tany jiaby tao reo tsy nijôro. Rô nangala nôsinôsy masigny jiaby tao rô tsy nijôro. Ndray nagnapetraka baky ry i fasy am-mahavavy io, nareo nijôro bôby en tant que anao chef de région, gouverneur ny Diana, nareo tsy nijôro parce que nareo misolelaka ty ho hita tam tam de Touré Kunda. Am-bava homagna, am-po mieritreritra.